Miarabana ny tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao toy izao indray ny sary azy tamin'ny zanabolana tamin'ity an'io tia misy an'ity arindraona hitantsika mandalo ato atsimon'ny Madagasikara izay mitoetra hatramin'ny rapitso manoloana izany dia mbola somary omaina aloha amin'ny ankapobeny ny andro eto amin'ny nosy fa manomboka ny sabotsy kosa indray dia mitoetra miandalana ny rivotra avy any atsimo antsinanana na ny avaratra azy ary mety matanjaka kokoa izay any amin'ny alahady any ho any miverina araka izany na andrasany ny orana ho an'ny ilany atsinana Madagasikara izay mety rahina herika ho an'ny ilany atsinanany avoatany rehefa avy eo ny ahitana ny mahakasikasika an'izay fa ny maripana dia misy afidinana misongadina kokoa ny afidinan'izay maripana izay ho an'ny avoatany sy ny faritra atsinanany nosy any amin'ny androny alahady any atrany toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny rapitso avy maraina dia mbola mety isy aloha ny zavona ho an'ny avoatany ary mandraona kosa ny andro ny tapany avaratra atsinanany nosy ny any amin'ny morotsiraky ny faritra nanana sy ny any amin'ny faritra anosy ny ambony kosa dia ny masoandro no ibatoerana ho an'ny rapitso tolakandro misy hatrany ny raona mandalo any amin'ny tapany avaratra atsinana Madagasikara ny ambony kosa indray dia ny masoandro no ibatoerana kokoa raha ny maripana vovinafina amin'izay andro ny rapitso izay mety ho tafiakatra hatramin'ny 30 degré celsius ny maripana ambony indrindra ho an'ny avoatany raha toka mety hiakatra hatrany amin'ny 12 raika amin'ny 30 degré celsius izany ho an'ny morotsiraka atsinanany nosy misy fiakarana ihany koa ny maripana amin'ny ankapobeny saika ho an'ny tapany avaratra andrefana sy afovoany andrefana Madagasikara izay manodidina ny 9 ka hatramin'ny 7 amin'ny 30 degré celsius ihany moa ny ambony indrindra andrasana any amin'iny toerana avaratra andrefan'ny Madagasikara iny toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny sabotsy mety efa mitoetra miandalana ny orana ho an'ny tapany atsimo atsinana Madagasikara manomboka any amin'ny faritry avatovavy zany ka hatrany amin'ny faritra anosy ary ny ilany atsinana faritra mantsihatra ambony sy orombe kosa dia mandraona mety hoarahina herika amin'ny tapakandro arivana izay andro sabotsy izay misy ny orana avy any an-dranomasina mety andalo ihany koa any amin'ny faritra Savamba tsosy ny any amin'ny faritra Analanjofo ambony moa dia mbola tombanana omaina aloha ny andro amin'ny ankapobeny ny maripana voavinavina amin'izay andro ny sabotsy izay manomboka misy afidinana miandalana izay maripana izay ho an'ny avoatanina dia somary mbola mijanatra any amin'ny 20 ka hatramin'ny 20 degré celsius fa efa manomboka hita misongadina kosa ny fidinan'ny maripana ho an'ny tapany atsimo atsinanany anosy mifanohatra amin'izay kosa nefa ny any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Madagasikara sy ny afovoany andrefan'ny Madagasikara satria dia misy fiakarana hatrany izay maripana izay 5 amin'ny 30 na 4 amin'ny 30 ka hatramin'ny 7 amin'ny 30 degré celsius eo moa ny maripana andrasana amin'izay andro ny sabotsy izay ny toetry ny androntsika ho an'ny alahady araky ny efa noresahana teo dia manomboka miverina na mahazofana ny varatra azy eto amin'ny nosy ka manorana ny morotsiraka atsinana ny nosy iray manontolo manorana malefaka miatoato moa izany manomboka ny faritra Vavay izay ka hatrany amin'ny faritra anosy ny ilany atsinanany avoatany ihany koa dia mety ahitana herik'andro amin'ny maraina be fa ny atoandro kosa tombanana isava ihany zay ny amin'ny ilany andrefan'ny Madagasikara moa dia ny masoandro hatrany no ibatoerana raha ny afahana voavinavina amin'izay andro ny alahady izay midina hatramin'ny 4 degré celsius ho an'ny avoatany ary 5 ka hatramin'ny 4 degré celsius kosa ho an'ny morotsiraka atsinanana ankoatry ny faritra Sava izay mety mbola mahatratra hatrany amin'ny 30 degré celsius ny maripana ny any amin'ny tapany andrefana kosa indray dia mbola mijanona moafana hatrany manodidina 7 amin'ny 30 degré celsius eo ny maripana ambony indrindra ovinavina amin'izay andro ny alahady izay dia izay indray ny mety eo tamin'ny tian'io ty ary rapitso indray fotoana manaraka veloma tompoko